Falmalutra ny araba ho anao ny tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasanao anaraka ny vavahotra amin'ny farany. Nandray anjara fitenenana manoloana ireo mpitondra avy amin'ny firenena 7/100 izay manana solotena ao anatin'ny fivorimbean'ny firenena mikambana mikasika ny fiovan'ny toetry ny andro ny omaly ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nitondra ny feon'ny Afrika amin'ny tokony hanamafisana ny ady amin'ny fandripahanala ny filoham-pirenena. Nambarany fa mila izao no mandray andraikitra fa tsy rahapitsina miandry 30 amin'ny famonjenany tany. Vola ravoavy sy tsy rakotoarsan. 3.5 hektara no velarana alavery isan-taona eto Afrika. Isan-taona dia faritra ala iray hektara no ripaky ny fianakaviana iray entina andrahoana sakafo. Ny vokadratsy ny fiovaovan'ny toetr'andro dia misy fiantraikany mafy ho an'izao tontolo izao, indrindra ho an'ny atsimon'i Madagasikara izay mandalo anoanana. Malagasy 3.5 no hianjadian'ny tsy fahampian'ny sakafo. Ny tsy fahampian'ny orana dia manana ny sarotra ny asa fambolena. Nanorotsorotra ireo tetika asa lehibe ho tanterahan'ny fanjakana ny atsimon'ny nosy toy ny fametrahana pipeline entina matsiana rano ny mponina ny atsimon'ny nosy ny filoham-pirenena. Chers leaders, frères et sœurs, nos forêts sont les poumons de notre planète et aujourd'hui ce patrimoine forestier mondial est en voie de disparition. Plus particulièrement en Afrique et à Madagascar où nous subissons une déforestation rapide. Les forêts sont comme sur des sables mouvants, détruites par l'homme, elles disparaissent à grande vitesse et se transforment en désert. Chaque année, 3 900 000 hectares de forêts disparaissent en Afrique. Les principaux moteurs de la déforestation sont l'utilisation et la transformation de bois en charbon. 90% des ménages africains utilisent encore du charbon de bois pour cuire leur repas. Pour obtenir 10 kg de charbon, il faut 100 kg de bois. Donc vous imaginez, ainsi donc, chaque année, une famille détruit un hectare de forêt afin de subvenir à ses besoins. Nanamafy ny antso ny amin'ny tokony hametrahana ny politika ho an'ny fampiasana ny angovoazovozina ary ny tokony any afanganana ny fanangonana ny 100 miliara dolara izay voafaritry ny fifanarahan'ny Paris miantso ny tokony andraisana andraikitra dieny izao ary ny isiny ny fanapa-kevitra ho Glasgow ny filoham-pirenena teny tokana fihetsika tokana fahavononana arainasa dia hanova zavatra hoy ny filoham-pirenena. Comment stopper ce désastre? Madagascar plaide pour une transition énergétique en Afrique à travers le financement de solutions alternatives qui se substitueront au charbon de bois en vulgarisant l'utilisation de réchauds à base de bioéthanol et de biogaz pour préserver nos forêts. Mesdames et messieurs, je suis convaincu que Madagascar, à l'image de l'Afrique, peut être la vitrine d'un développement vert et d'une émergence écologique. Il faut agir maintenant. Et c'est ici, à Glasgow, que cela doit être acté. Un seul mot, un seul geste, la volonté suivie d'action tsekena ny faharesena ilaina mandresy miaraka ho an'ny firenena sy izao tontolo izao. Ny tany izay nanome zavatra maro antsika no miantso vonjy ary tokony arovana. Nandritry ny andro faharoa ny fivoriana iraisam-pirenena COP26 nihoana tamin'ny ministra ny raharaha afrikana ny Royaume-Uni Vicky Ford ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny ministra britanika izay nanamafy ny fanohanana ny Madagasikara amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo sy ny fiatraikan'ny fiovaovan'ny toetr'andro. Nankasitraka ihany koa ny Madagasikara izay nanao ady sisika mafy ho an'ny fiarovana ny ala sy ny fidirana amin'ny fampiasana ny angovoazovozina ho anatin'ny COP26. Royaume-Uni dia vonona ny anampy misimisy kokoa amin'ny fanatanterana ny drafitra entina fandrosoana ny any atsimon'ny nosy.